Isorana trano ilay nahary matoa isika tafaraka eto amin'ny fandarana Miara Manonja mengy eto amin'ny MBS Anospatrana raisinao ihany keo amin'ny alalan'ny Radio Mada FM 100.8 ny MBS Radio FM 95.4 amin'ny alalan'ny télévision MBS ary amin'ny alalan'ireo tabajotra tserasera maro samihafa. Miarabantsika mianakavy noho izany ny nahatratrarantsika andro vaovao izany ary iaraka eto tsika mandritra ny ora roa mahery hitondrana famakafakana, hitondrana vaovao maro samihafa, hitondrana fanehoan-kevitra araka nefa mahazatra antsika mianakavy. Eo ihany keo ireo ampisehatra eto ny namana fanirana safy manantany efa eo ihany keo ny solombavamboakan'i Madagasikara voafity tamin'ny alalan'ny tika Madagasikara atao amin'ny boribory tany fahenina atao anivon'ny commune Antananarivo Renivohitra Atoditsoa Andriamampandry maro ny zavatra horesahany eo ary tsy adinona ety amboalohany fa dia nio zany no isiny ilay fitsarana etsy Anosy amin'ny tribunaly administratif momba ny atao hoe fitoriana sy mifampitoriana eo anivon'ny mpanatanteraka anivon'ny commune Antananarivo Renivohitra sy ny mpanolotsaina folo mianadahy mpanolotsaina ny tanàna fa misy ihany koa mpanolotsaina anankiray izay mitory ny ben'ny tanàna dia anisan'ny raharaha hoarahan'ny besinimaro akaiky izany toe-javatra izany ary hitondrana fanehoan-kevitra sy famakafakana ihany koa eto amin'ny Miara Manonja MBS Radio Mada faniry. Ny ara dia manolotra ny araba rena Rabe Mananjara miaraba ny teknisiantsika izy ireo moa zany dia tena manao ny hainy tsy ho zavatra mihitsy amin'ny fampitana ny sary sy ny feo isa tokantrano ary amin'ny onjam-peo sy amin'ny fahitalavitra izay andraisantsika ity Miara Manonja ity. Manao kokoa atsika ny ampitan-dranomasina any marobe anareo namana ny any Bresta, ny any Marseille, ny any Kassan any sy ireo toerana maro samihafa izay mandray antsika any Djibouti, RDC, any Bahreïn, Koweït, Arabie Saoudite, any Canada, any États-Unis d'Amérique any sy ireo toerana maro be satria mifandray isika ary manolotra ianareo ny amin'ny hoe mahita ary mihaino zay araky ny lera zay ahafahanay mihaino izany dia arabaina isika indrindra ny ao Montpellier eo zay tena manao ny tolona tsombotratra zay hifanampiana ho an'ny vahoaka malagasy izany. Zay ny amin'ny akapobeany zany fa raha safoitsika ny 720 ora rina Rabe Mananjara inona zavatra mitranga dia anisan'ny zava-dehibe ny tranga tamin'ity 720 ora ity ny etsika nataon'ireo PAT zany na ireo mpiasa mpandraharaha eo anivon'ny anjery mantolo zany etsy amin'ny université Antananarivo eny Akatso ny mpandraharaha zay fahitantsika ny tany Fianaratsoa, ny tany Antsiranana, ny tany Toliary, ny tany Mahajanga, ny tany Tomasina efa samy nietsika avokoa zany fa miamafy ny etsika ho an'ny eto Antananarivo izany. Akoatrin'izay ihany koa dia mietsika ihany koa reo mpianatra zay nanan-tanteraka fivoriana raha ny omaly zany hanaraka an'izay mpandraharaha eny anivon'ny université izay. Ny mpianatra ery anivon'ny école normale supérieure ery Ampefilomo dia voaingana fakomaly zay no nanao fietsehana zay te hiverina ao anatin'izay fianarana izay ihany koa fa koatr'izay ro mpampianatra mpikaroka mpampianatra mivondrona eo anivon'ny sesesy manerana Madagasikara ary ny sampana Antananarivo dia efa naneo ihany koa ny tsy fahafaliany no ny anton-javatra maro ao anatin'izay tokony ho sitrahan'izy ireo anatin'izay hoe zo sy anjara zay tokony ho sitrahan'izy ireo amin'ny maha-mpampianatra mpikaroka mpampianatra azy ireo. Ny adevitra mandeha dia hoe mety hitambatra ireo hery ireo rano nambarany teo anivon'ny PAT omaly indrindra ny mpianatra sy ireo PAT zany na ireo tompon'andraikitra zay manao ny fandrarana eny anivon'ny anjery mantolo satria moa fatatsika tokotelo mahamasana nahandro
no miketrika izany université ny université, de eo ny mpampianatra mpikaroka mpampianatra, eo ny mpandrarano université, areoa ny mpianatra. Zay no zava-misy amin'ny akapobeany. Fa zava-misy ihany koa nandritry ny 420 ora raha safoitsika ny tany Mahajanga tany, dia fahombiazana tanteraka ny andro voalohany ho an'ny omaly alakamisy ny fiaonana teo amin'ireo mpikatroka tiako Madagasikara zay any antoerana ao anatin'ny faritry Boiny zany, sy ny birao politika ary ny comité ad hoc ny antokotiko Madagasikara any Mahajanga. Nanatanteraka fiaonan'izy ireo atao amin'ny magro zany ary dia omaly tolakandro no nanaovana izany. Fahombiazana tanteraka satria dia namaly ny antso reo team teo aloha, reo team ankehitriny ary ireo pakasitraka sy pakafy vaovao amin'izany antokotiko Madagasikara izany tamin'ny fiaonana omaly. Ny androany kosa araky ny fandaram-potoana zay fa nambara zany de etsika lehibe fiaonana ao amin'ny magro ihany, fa ny RMD mandray na ny rody be mpanoatra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara sampana Mahajanga miaraka amin'ireo RMDM zay nahazo izany alalana izany avy amin'ny RMDM foibe no anao fiaonambe ao Mahajanga ao hiresaka raharaham-pirenena mihitsy amin'ny akapobeany, ary efa misy ny fanahitanana amin'izany amin'ny alalan'ny onjam-peon'ny MBS-ny toerana sy ireo fahitalavitra maro samihafa zany, ary efa any antoerana ny mpikatroka sy ny mpitarika RMDM hanamafy izay fiaonana izay, satria marobe ny raharaham-pirenena zay mila fantatry ny vahoakan'ny Mahajanga, ary maro ihany koa ny zava-misy ao Mahajanga mila fantatry ny mpanoatra raha ny fiainan'ny raharaham-pirenena am'izao fotoana zao no resahana ka tafahoana zany ny tisiny manina, ary mbola anentanana atsika pony Mahajanga satria maray ity fandarina Miara Manonja ity moa sika, satria marobe ny vahoaka malagasy mandray izany dia ny hoavy rariva amin'ny hetsika lehibe miaraka amin'ny RMDM any Mahajanga io ao amin'ny toerana magro zany araky ny fahafantarantsika azy. Rehefa amresaka an'izay RMDM zay tsika ny 420 ora safotsika ao anatin'izay adevitra izay dia nanao valandresaka ao am-pano gazety ny RMDM foibe omaly tamin'ny alalan'ny Iala Indremiseza filoha lefitra nasionaly ny RMDM sy pasteur Tsaramy Edouard izany. Nilaza izy ireo mikasika indrindra ny taratasy nalefany teo anivon'ny ORTM ny amin'ny fiantsona azy ireo hanatrika ny adevitra eo anivon'ny fahitalavitra malagasy izany. De tao anatin'izay moa misy famaritana melo hoe ny TRMDM na lay vondrona ny ala tao anatin'ny RMDM zay vondrona tsy de tena hoe lasa lavitra akory fa olona roa no mitondra izany no hialika izany adevitra izany, ary dia ny antson'ny RMDM foibe nasionaly izy ireo amin'izany adevitra izany, ary de nanondro mihitsy hoe ianona no hiatrika izany, zany hoe izy ireo zany mametraka ny mpiadevitra hiatrika ny adevitra. De zay no nahitsy ny RMDM foibe hoe tsy zany TRMDM zany dia tsy mitondra ninina zany akory, ary tsy zany ny problème ny RMDM fa ny fanjakana zay mampahantra mampahory mamotika ny demokrasia, ny fahalalana ary manao ny lafinjavatra rehetra zay tsy mampahomby ny fiainan'ny firenena, zany ny olona mpanoatra sy ny RMDM no zany no andrasan'ny RMDM, ary ny RMDM ihany rehefa aveo no hisafidy izay tokony ho solitena hiatrika izany adevitra zay hifanaovana amin'ny solitena ny fanjakana izany. Araka zany tsy mandaha adevitra akory ny RMDM foibe fa mametraka ny fomba fiasa marindrano sy mazava, satria misy rafitra sy fitsipika izany mpanohitra amin'ny alalan'ny RMDM izany, ary zay no mahasarotiny amin'ny RMDM amin'izay rehetra atao sy izay rehetra hanehoana ny hevitra, satria dia vondrona mpanohatra na vovonana mpanohatra zay nahazo ary nametraka alalana teny anivon'ny fitondram-panjakana teny anivon'ny atitany izany RMDM izany, ary fantatra ny fisiny zany, ary manana ny rafitra na structure, manana ny fandaminana na ny organisation ihany koa amin'ny fomba fiasa izany, ka zay no napetraka izy ireo mazava hatramin'ny maly. Indrindra moa amin'izay miteny amin'ny alalan'izany RMDM zany dia napetraka izy ireo ny balizy mazava amin'izay hoe fomba fifampitondrana sy fomba fiasa eo anivon'ny RMDM foibe izany. Zay no zava-misy amin'ny akapobeany, fa raha iverina ny eto Antananarivo isika dia fantatsika zany fa hiatrika fitsarana izy Folomenadapa n'olotsaina ny tanàna zay nahazo andraikitra tamin'ny mpifidy
tany amin'ny taona 2012 sy 2020 tanoany ary dia ny eonivy ny fiadinany tanàna Antananarivo no manao izay taratasy fangatahana fanesorana ireo mpanolontsaina folomenada ireo. Raha ohatra ka tsy ahevina amintsika, 7 avy amin'ny antokotiko Madagasikara, iray IRK ary iray avy amin'ny Komba no nahazo izay fitoriana fampitsarana amin'ny andraikitra mampanolontsaina ny tanàna izay. Fa mbola adevitra andrasana eny anivon'ny tribunal administratif ihany koa ny amin'ny hoe nisy mpanolontsaina ny tanàna Clémence Rarinirina nangataka ny fanesorana ny ben'ny tanàna Antananarivo no ny antony zavatra maro zay mifototra amin'ny fandikan-dalàna nataony zany ben'ny tanàna izany. Tsaraina amin'ity androany avokoa zany raha rehetra izany dia mitodika eny anosy ny sainy rehetra. Efa niantso mo ny eo anivon'ny birao politika ny antokotiko Madagasikara, niantso izy folomenada ary niantso ireo olom-pirenena rehetra sy zay nisitraka an'izany fijoroana izy ireo eto Antananarivo renivohitra izany mba hifanotrana amin'izy ireo amin'izao maraina izao eny alohan'ny tribunal administratif eny anosy izany adevitra izany. Fa akoatr'izay lalovantsika kely vetivety angamba fa vaovao ray izy ty dia nisy fahamaizana trano tamin'ny herin'ny androany ngamba izay tany masafa farafangana raha ny fahafantarana izay fokotany izay zay trano zay dia marobe no mahita ao anatin'izay ary dia raha ny zava-misy mba miandrandra ny fitondram-panjakana ho an'ny antoerana reo apony mafasa zany raha ny vaovao satria dia fokotany roa ao anatin'izany ny mafasa 1 sy 2 zany no tratrany zany aitrano izany. Efa nisy fitondram-panjakana nandeha nidina tany toerana dia nitondra takelaka fanitso ary nampahery azy ireo fa raha mba etaeta nreto vahoaka reto raha ny vaovao fantatra de hoe aiza zany filoham-pirenena amin'izany aitrano sy fahampitehana izany rehefa itokan-javatra ve na lalana kely na fanomezana karne pokotany na mety ho zavatra tsy de tena goavana be fa resahana fotsiny dia tonga angafilo fa rehefa misy fahavoazana ohatran'izao mahazo amina fokotany anankiray dia tsy hita izy kanefa 200 na 300 metatra miala amin'izany toerana zany de misy ny pepe manara-penitra zay fantatra fa otokanana tsy ho ela zany toerana izany de zay no hirariny rehetra hoe amina lafiny zavatra marary tahaka izao dia tokony hipetraka ny ray aman-dreny tsy hankafaliana irery fa amina olana sedrain'ny vahoaka dia tokony hijoro mandrakariva izany. Voaingana raha teo no nandalo tany amin'ny faritra vatovavy fitovinany sy ny faritra zay misy izany toerana farafangana izany zay nandalo tamin'ny lakan-drano mpangalana ngiafloka everindrehetra fa mba fotoana afana mitsidika zay rava ihany koa fa tsy hoe zay zavatra mitranga na analala n'ireo fotodrafitrasa na bitika zay zany no isehosehoana. Zay zany no zavatra zay ao anatin'izay adevitra zay nahazoantsika ny vaovao zay. Zay ny zava-misy amin'ny akabeana tsy maintsy nralovantsika tsy maintsy nresantsika izany araka ny mahazatra antsika eto amin'ny fandarina fa efa atao trano amin'izao fotoana izao nisy olombavamboaka ny Madagasikara voafidy teny amin'ny boriboritany fahenina Totosoa Andremapandry. Izy moa araky ny afantarantsika azy dia solombavamboaka zay misehatra amin'ny lafin'ny ara-tsosialy ary mifanakaiky kokoa amin'ny vahoaka amin'ny mahazatra azy izay ary matetika alohan'ny atongavana eto dia mbola miatrika an'ireo adidy sy asa eny an-tsaha izy ary dia miazakazaka maketo anivon'ny fandarana izany. Nisy fotoana dia niazakazaka nanokatra n'lay lakan-drano zay niteraka olana ho an'ny vahoaka n'Ambohimanarina satria amin'ny akabeany 700 dia tatsa avokoa ny eny Ambohimanarina eny. Tsara ho fantatra ihany zany ny am'izay hoe aiza ho aiza ny suitiny ty resaka fampidirana rano sy fanatantarana ny lemaky betsy mitatatra ety ho antanitsika ny deputé Totosoa zay rehefa aveo sy indrindraindrindra ny amin'ny hetsika lehibe satria raha ny fantatra sy ny fiomanana ho an'ny fikambanany pikabary eny Antehiroka eny dia andray ny 10 taonany izy ireo amin'izao fotoana izao dia ho antanitsika ho safotsika kely miaraka amin'ny deputé Totosoa izany hetsiky ny fimpiahana Antehiroka zany ary indrindra ny fampianarana teny anglesy izay efa nazatra ny solombavamboaka Totosoa alohan'ny tena hiresahantsika raha-pirenena ho an'ny solombavamboaka tahaka ny hoe inona ny hevitry ny solombavamboaka mahakasika an'iny io fitoriana ny mpanolontsaina ny tanàna io sy hoe nanahoana ny fahitan'ny solombavamboaka Totosoa Andremapandry izay rotaona nipetrahany be ny tanàna ny Antananarivo renivohitra izay nisy ny zava-bita ve ary inona no lesoka ary ho resantsika farany amin'izay fionana amin'izay dia ny tontolon'ny demokrasia
tamin'ny herintsika dia niresaka n'izay système politique moderne izay fa amin'ity ndray mitoraka ity dia ny démocratie ampiarina izay hiaina ny vahoaka sy hiaina ny mpanohatra sy ny fanjakana no horesantsika miaraka ny député Tontsoa Andriamampandry fa na izany na zany tsy avelantsika izy raha tsy resaka io zava-misy eny anivon'ny université io zay amin'ny akapobeany député Tontsoa ny zava-misy tonga soa eto amin'ny fandarantsika indray dia faly miarabanao iafaniry ary faly miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy rehetra izay manaraka ny fandarana Miara Manonja anio na mipetraka eto toerana izy na any ivelany ary tahaka ny mahazatra moa vao mandray fitenenana ny tena dia tsy maintsy mirary soso fombiazana atsika rehetra ary makahery ho an'ireo izay havana namana trapaoriana amin'izao fotoana izao makahery an'izy ireny na izy na iza ka malagasy ary ihany koa misy ny tsy salama amin'izao fotoana izao ny namantsika na eto ivelany na any ivelany dia mirary soso fahasalamana ho an'ireny namantsika ireny tonga de hiditra amin'ny fanontanianao ifaniry ho raisiko voalohany angambany dia nyresaka université satria ny tena dia mpampianatra mpikaroka eny anivon'ny université mandalo fotoatsarotra mihitsy ny université amin'izao fotoana izao ary tsy ihany ny tsy teny satria amin'izany mampana be sy mpampianatra ny teny zany dia mitatraina daholo zao na ny mpianatra na ndray mandreny ny mpianatra tsy fantatra hoe roviana ihany ny concours ny testa satria araka ny efa voalazako ombenombeny dia ny bac 2021 mbola point d'interrogation amin'izao satria vao ny valy teo ny hiditra eny amin'ny université ny 2020 ny fotodrafitrasa nefa tsy ampy ao anatin'izay de 2021 zany atao ahoana ho aizy ireo zanakitsika ireo ho any blanche ve izy ity tonga de tsolona izy rehefa zay no tiana atao fa tsisy fanazavana ava amin'ny gouvernement na ny tompona ndraikitra ny ministera ao anatin'izay satria tena mahonena ny mpianatra raha mbola hoany amin'ny université privé ny mpianatra ohatrinona ny écolazy ao anatin'izay nefa université publique zany de soan'ny mpianatra malagasy no eny ary vaovao afaka baka ny mpianatra de fefaliana ho an'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny zany hoe ano fianarana eny anivon'ny université mpanjakana izany zany de mila fanazavana tsy misimitsy zany ny fandaminana na ny organisation zay ataon'ny ministera ao anatin'izay ary zay zany mahatonga na ijoro hitsangana ary miteny foana hoe misy zavatra tsy mety eto mila fanazavana amin'ny tompona ndraikitra sy ny ray aman-dreny mpianatra sy ny mpianatra izany rehetrany akoatra zany de ny mpandrara raha makany université anao faniry mita daholo ingeny any tsisy mpandrara vo amin'ny mpandrara zany no migrevy dia tsisy fampianarana vanina na ny encadrement io na ny fampianarana io na ny administration io de misy katao zao tsy eo Antananarivo any saika manerana ny Madagasikara ali izy de mitranga lava ao anatin'izao ary rariny loatra ny en'ny mpandrara karama ingeny angatahany tsy mangataka izy hoe ampiakaro ny karamanay fa zony karamany efa oro volana de tsy azo manambady aman-janaka ingereo ny ofatraniny io vao tararay andro fotsiny ny karama de ahoana ny trosa ny jirama zay mempitombo foana le jirama ny vidim-piainana ny ekolazy ny zanany faniry fa vonona fe le gasy de mbola tara ro volanana be zao mba rahanareo reo no atao an'izany nareo mpitondro reo ohatrina ny avantage nareo ny karamanareo nefa nareo vao tapaka kely na misy fahatarana angamba de vavanareo de ohatry n'iny na ao anatin'le izy zay sonombombako moa de efa tsy miteny tsony fa atao ohatry zany ary zay afaka miafina zay fa le vahoaka aza-pijaliana ao anatin'le izy fa tena manahirana be izy ty ary miantso manao antso avo ho an'ny gouvernement ray manontolo ny filoham-pirenena rehefa tsy avaolana ny ministera zay voakasika de raisy ny andraikitra am'le mpandrara reto fa tena mijaly izy ireo ary misy ary vavana voaka ny prime ministre hoe grevy ve nahitana vaholana fa ninona ry izy mipetraka izy miasa tsisy mirara maneo zay tsy fafaliany zay izy miaraka ao anatin'ny enceinte ao anatin'ny enceinteny izy ina ny andrarana azy ao anatin'izany zon'ny olona no migrevy zon'ny mpandrarana no migrevy ao anatin'izy ary tsy vitan'ny mpandrara ihany
fa eo ny mpianatra rehetrarehetra hitatsika reny olaorana amin'ny bourse reny fa minonankizy reny ny ty fidanitra sy ny karazany reny ke tena mampalahelo ary izahay de tsy anaiky lembenana any reny mbola misy dosiekaroana am'ireny fanira inona ny tena marina satria mahindra ny mpianatra anetamatavo vonoana tahaka reny mbola mitoy hitantara iny ao anatin'izay eo koa ny orana amin'ny mpampianatra mpikaroko iny amin'ny université ny heure complémentaire faniry efa taona tsy azo nge efa tamin'ny 2018 ary eto de azavaina tsara misy ny tena hoe enseignant permanent zany hoe ny mpampianatra mpikaroka zany zay mahazo ny karamany isam-bolana fa misy atao hoe enseignant vacataire zay tena betsaka eny amin'ny université fa izao reny ke tsy mahazo karama isam-bolana faniry fa le heure complémentaire zany reny zany le vacation reny ny mba fidiram-bolana nefa eritreto hoe efa taona zareo miasa foana tsy mahazo an'izany zany heure complémentaire zany de jerevitsika am'izany sady ampijaliana ny mpandrara ampijaliana ny mpampianatra ny bourse taralava sady tsy ampiakarina bourse efa tany taona firy eo nefa promesse zany hoe rehefa tonga eo de ampitombona ny bourse ao anatin'le tsisy misy zany le subvention tsisy misy le hoe makay zary le vola vola efa tafiditra tana anatin'ny loi de finance ange io karaman'ny mpandrara io le système ve tsy mety de aza vola izy sa nisy gabraraka tao sa laninareo tamin'ny zavatra hafa le izy ny PAT tsy miandry digitalisation fa mpianatra no miandry an'izay zay indrindra matsy ka tsy maintsy asiana fitenena an'izany raiso ny andraikitra fa io raha mbola sasinareo ndraikitra de mitatra io ary mety ho zavatoza ny fiatraika an'izany ary amin'ny maha olombelona ao de jerefo zany izy ny somamboaka miaro ny vahoaka ao anatin'le izy ary mijoro hoe meo aingana ny karamanisy ireo jerevo aingana ny fotodrafitrasa jerevo ny vacation ny mpampianatra ary ny bourse samy mpianatra ampiakary io fa mijaly ny mpianatra aira de 25 000 ariary ve 26 000 ariary 30 000 ariary isam-bolana zany no menao amin'ny mpianatra rehefa ividanana fitaovana io vatsy zany hoe vatsy mpianarana vatsy ho an'ny fianarana ny boky ny sakafo ny fitaovany de zany ve no menareo amin'ny mpianatra raha tsy voakolokolo reo nke no avin'ny firenena raha tsy voakolokolo ireo de tsy ho lasa lavitra ny firenetsika ary fa maikitsika memitra ao anatin'izay zay zany no voalohany valitenga mba ataoko aminao faniry amin'ny olana inanivon'ny université eny manarak'izay moa anao ny resaka momba ny vary eny am'le maky betsy mitantatra za moa dia fiainanareo manko zay fiainanay ary za tena fitatsaha miaraka am'reo tatsara eo ary tsy ela kokory zao tam'ty volany ty nefa hoe niaraka teny amin'ny olona teny anosy vavaka ambomanandray ambotivona niaraka am'ry datora lui sy ny tatsara rehetra zany de tena nijoboka mihitsy ny tena niasa teny am'y rano teny am'y fotaka ary tsy vitany hoe niasa niaraka tamin'ny vahoaka fa naome fanampiana zany anaovana ny lakan-drano sy nanala ny tsikafona rehetra voaingana koa nakeny amin'iny akeny eny ambaravarakazo ampandripibevavy iny misy tambariny tena kokoa mantsy iny dia nitana ary nanampy arabolana zany nitatsaha analana ny tsikafona vo tamin'ny herandro indray de iny avaratry avaratanàna rehetra iny zay io tena hoe fototra tsakafon'ny olona niaraka tamin'ry président giaby zay mipetraka eny avaratanàna sy ny mpiaramiasa rehetra sy ny tatsaha sy ry tatafarado niaraka zay tamin'ny asa sabotsy teo de tena hoe nijery ny zava-misy faniry ary niantso mihitsy ny tompona ndraikitra am'zany vavarano zany sy ny mpatana amin'ny commune ateroka gamanontolo iny hoe ahoana zany ny amoahana ny rano sy ny vavarano ao anatin'izay ary io vavarano io dia tokony alama zany ny fisotron'izay rano zay ny tohadrano tokony asiana tohadrano eny am'le makibe tsy mitantatra satria tsy maharaka tsony zany fidirany sy ny fivoahan'ny rano zany am'izao zany faniry iny amin'ny le makibe tsy mitantatra zay olona matapitrisana ke ny veloman'ny olona ny rano zany de tena tsy misy ny rano am'izao rehefa tsy misy ny rano de maty ny vary tsy vokatra amin'ny vary ina ary no an'ny olona ao anasa miandro orana indray de miandro orana ny olana rovina zao zany tena ny vidinako teny zao de nampisy ny rano kely ao anatin'le izy fa mbola tsy ampy
tena mbola tsy ampy ary maina le izy ary zay mahatonga anay hoe mandray andraikitra miaraka am'ireo solotena ny tatsara reo miaraka andro datoraly reo ry président ragiaby reo sy ireo tatsa maro tsy voatanisako eto ny fikambanany tatsa maro miaraka amin'ny tena ary miaraka amin'ny kondo foana nefa asan'ny ampipange zany mampiditra rano mampiditra rano sy manatsara ny tohadrano sy manisy ny tohadrano sy manatsara ny vavarano aizany ampipahamy zany misy budget atokana ho an'zany lasa izany vola fa indrasana imenimenina ve zay sony mavambaoaka voandray andraikitra ao anatin'le izy indrasana ho faty ve ny olona ao anatin'izay ny fanarana tsikafony de ny tenako faniry namea zay hoe tia analanareo tsikafona ity mba anaovanareo ny tatatra ny digety amboarina ao anatin'le izy na tsy asany somba vambaoaka ary zany de tsy maintsy midina ny tena ao anatin'izay rehetra ka mbola manao antsoavo hoavy masy ny fidiran'ny somba vambaoka zao amin'ny herinandro za de tena iaro ny tatsa tsy tatsan'le makibe tsy mitatana fa tatsa manerana ny Madagasikara hoe maninona ny tsy jerevany fitondram-panjakana ataovy la raha-pameha ny budget rehetrarehetra ny akap ny tokony aompana be da be kokoa ny amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary za de iady ho an'ny tatsa ary zay ny afatarany olona ana hoe tena miady ho an'ny tatsa sy ny fampianarana reo zany reo anakoroa ny tena isan'ny nidivako mafy ary mandra-pikepony aiko de raha efa hitako sambatra sy miady an'ireo zay vao mangina faniry mazo mametoky anareo tatsa na tatsa na varantanany io na mbatolampy io na nosy vavaka io na eraka ambomanarina serany Madagasikara fa hitody soa ndray mampandry de iaro anareo ary tsy matahotra an'izan'iza fa iaro anareo amin'io ka zay manembatsemba anareo zay tsy manao ny asany de mijoro na izy na izy hoe jerevo ny rano esory ny tsikafona ary jerevo ny masomboly ataovy mora tamin'ny andro ny filora valomanana zany nge no tokony ataonareo tohadrano ve de tsy vita ao anatin'le izy zavatra hafa indray no atao raha tokony anao kanja manara-penitra nareo tohadrano lo atao ary zay ny vaorana anisany tokony ataonareo zany am'izao fotoana zao jerevona fa maty ny olona tsy minakanina ny olona ary ny olona rehefa tsy minakanina faniry misy olana any amin'ny solombaboaka izy no mandeha no mitaray any izy no mitaraina ny olona tsy malala hoe ny ministra nge no exécutif ny gouvernement de zareo no tokony amaha olana fa ny olona tsy malala ny zava any aminay nitaraina ny olona de amba olo-pirenena ny tena na de tsy asany tena ary nijery ny vavarano sy anarany tsikafona sy resaka mitompona ndraikitra de ny tena tsy maintsy mijoro zany midina tsehatra ao anatin'izay zany zany de mila fananazavana ho an'ny vahoaka hoe ny tenako de mitakosina amin'ny tatsa malala ny orana fa jerevo malaky ny rano rehefa tsy jery ny rano nareo de andray andraikitra ohatry ny mpandraraha koa iarasanareo igrevy eny ambony-dranana ve reo tatsara eo ibahana lalana zay ve nareo vao andray andraikitra zay nareo vao atahotra ao anatin'le izy ka mba tsy isian'zay zay fahatezerana miopapa natao ny tatsahan'zay ary za tsy mampirisika anazy ho an'zay fa rehefa ohatra kosa mbola zao nataonareo de lasa makany ireo tatsareo mino fa olona miaino ny fitondram-panjakana ary vao maly ny filompirenana no ny teny hoe za nge ozy izy de le fomba fiteniny hoe ny aina ozy izy atram'izay ny ainao nyke zany ianao fa miaino anao andre matofoloha fa taterao asana izy miaraka amin'ireo mpiara-miasa aminao ary be da be ny miaino atsika ao anatin'izay mino fa izy voaloana aingana zany inle makobetsy mitantatra iny amin'io fivoahany sy fidirany rano io ka mba isy rano any aminay zany eny ambomanarina sy nle makobetsy mitantatra manontolo ary tsy ambomanarina ihany fa nitatsarehetra manerana ny Madagasikara raha vitatsika mametraka an'izay tohatrano zay raha itsika no mitantana an'izay fivoahany sy fidirany rano zay mandroso Madagasikara faniry iditra kely faniry vetivety am'le mbola fanontanianao le hoe folo taona ny fikambanany pikabary anteroka anisan'ny ray aman-dreny piary misy moany ny FIPA misy any ny fizami iny ambomanary iny fikambanany pikabary misy koa ny eny ambodimita fikambanany pikabary misy eny ambodiady fikambanany pikabary ary misy ny zahem koa eny nosy besavona anisan'ny ray aman-dreny mpiana zany ny tenako ary manampy any zareo miara-miasa zay ary kolotsaina mampiavaka nateroka zany io resaka kabary io zay sotoavina zay zany raha misy fahoriana na fifaliana zany
indrindra fa ny fahoriana de misy zay kolotsaina mampiavaka ny Amboamanarina sy ateroko zay le maraina amin'ny 10 iny de mirohatry ny olona zany manaritra ny vary vety de mifankahery ary eo zany ny anomeza nipika apary koa zany ny dinika sy ny toromarika rehetra sy tokony ataon'ny mponina ao anatin'izay Amboamanarina rery no ikamanana an'izay sy ateroka faniry ary eto de mankahiranizy ireo trany amin'izay asan'izay ary zao de efa 10 taona ny FIPA zay tarihan'ny président donné zay président tena mavitrika tena mavitrika izy ary terena manokana ry zareo zany sy mpiara-miasa rehetra sy fikambanan'ny pikapa rehetra fa anao vary pimetaka zao zareo amin'ny alady de manentana antsika rehetra zany mba handray anjara mpanaovany zareo ny asa sosialy ny foto-drafitr'asa zay ataony zany ary mino fandray anjara daholo ny tsiraresy satria malala n'zany asany zany hoe kolotsaina na Amboamanarina sy ateroko zany isika na vahintsika na mpanofa-trano na tompon-tany zany de misy zay vady be menak'izay zay atao amin'ny EPP andramena de manentana antsika mbola ho avy koa ny fizami sy ny maro samihafa eniny ambodiady sy ny karazany de mbola anao koa zany fa efa nisy zany ny fanomezana zao sy ny fanampiana ny akanjo ndreo pikabary na ambodiady faniry zay nataony tenanay zany ho fanampiana an'izy ireo zany mba hoe zany pikabary zany de olona manana mahezy azy olona tena mba olona miady zany ary toteny eo anivon'ny fiarahamonina de ny fidanana zany zareo zay fanaminy zay zany mba ho tsara tare sara amin'ny fahaizanjareo mikabary zany efa nazo ny FIPA de azo tsy ho ela koa zao ny fikambanan'ny pikabary any ambodiady ny ambodiady efa nazo ny fikambanan'ny pikabary ny fizami moa zany mbola isy zavatra zay tolotra amin'ny zareo zany aoriana kely sy ny sahem fa de mankely n'izy ireo ary eto de miara-pasady ny FIPA zay natratrarany zay 10 taona zay de ahoela velona ny FIPA zay tarihan'ny flou donné raha miresaka fambolena moa zany de tsy afa misaraka am'izay ny fiompiana anovako fanamarena kely ihany de tojo satria ny fidiran'ny rano any eo ihany ny volovary fa tsara ho fantatro ny fitondram-panjakana zareo moa zany tsy hainy le cycle fambolem-bary na resaka omby vosotra na resaka iny tsy hainy le izy fa le oeraoera sy le mampandindy olona sy le marevatrevaka am'jero ny tena mba sanganasa n'le fitondrana fa rehefa le mampiditra rano ohatran'io tompoko dia manarary ohatra miopoka gana sy gisa ny tatsa ary zany ny tena zavatra iaina ny tatsa iny amin'ireny boribory tany fahenina misy an'izany miampy an'ilay hoe manao fiompiana trondro na tambary na amina dobo zany ka mifampiankina daholo reo mba hivakiolo ihany le tatsa fa tsy hoe rehefa mavimavy ranjo sy ilay miasa asa tany sy ilay manao an'ilay resaka fambolena sy fiompiana dia tsy de tena rarahina le izy satria tsy miteraka am'le oeraoera zay zavatra zay naovantsika précision fotsiny zay fa iveriny eto Antananarivo renivohitra ko député Andriamampandry Tojo mikasika indrindra am'ilay resaka raha mitra fotsiny zay misy ary marina ny tenao ary mafisako ny teninao zay de le kanakana sy gisa makeny tambary sy le resaka trondro mba jerevy ihany izy fa manjary tena mamono le izy ary indrindra fa iny amin'ny faritra mamamba ny ateroko tena misy an'zay trondro zay fa tsy haiko no natao olana tompoko amoahana ny vavarano ka de mino somanantena fa voarainareo tsara zay fa rehefa mino fa rehefa tsy voarainareo zay de tsy maintsy andray andraikitra aho amin'ny madéputé de Madagasikara ya le Antananarivo renivohitra ny tena tiako hiverenan'ny adevitra teo député Tsotsoa eo zany lay fitorinana izy folo menada fitorina fanesorana fa misy ihany koa amin'ny réciproque izy moa zany dia fangatana fanesorana ihany koa ny ben'ny tanàna zany anatin'izao raharamafana zao eny anivon'ny tribunal administratif zany fa tonga de ampifandraisiko an'izay député Tojo Andriamampandry ny amin'ny inona marina mba ezaka vita an'le commune Antananarivo renivohitra député Tojo ve mba mahita an'izany ezaka zany mihoatra ny fampanantenana zay natao tamin'ny fampielezan-kevitra raha tsy diso ny fitadidiko efa handray 2 taona ny fitantanana ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana zao ataon'ny ben'ny tanàna raha ny zava-misy aloha raha hoan'ny taratra mamaika de hoe ny vy zay hoe eto isika manandratra ny nofon'izao tontolo zao iny aloha zany tena mbola asa misongadina zany akoatra n'ilay trano zay an'olo tsotra
tery beririka dia noravana l izy de nyraisin'ny commune l izy ho tsena zay aloha zany zao mbola misongadina fa akoatran'izay hoe zinona moa zany misongadina fa me mafy ny embouteillage me gabraraka ny resaka parking amin'ny akabeany ny vahoaka ny mpivarotra dia tsy mahita zay lalaka le ary dia sasatry miady ampitandro ny filaminana tsy nahita n'le tsena be araka ny andresahana tamin'ny fotoanandro zany zavatra zany député Tojo mba tsara ihany ifampiresantsika ianao mosy olo mamboaka eto Antananarivo ohatra mino fa mahita ny zava-misy fa tsy hoe akory jamba ny député Tojo ka tsy ahita ary tsy aheno koa satria betsaka ny mponina ambo manarina ihany koa miaina eto Antananarivo ohatra victime zao situation zao ya tsy hoe ya député na Antananarivo ohatra fa solomba mamboaka ny Madagasikara zay voafidy teto Antananarivo ohatra boribory fahiny zay matsy tsara rezavena amin'ny olona iny ao anatin'le izy zany hoe matoa lany teto Antananarivo ohatra de malala bebe kokoa ny olana ty Antananarivo ohatra ty rehefa be ny tanàna lefitra teo Antananarivo ohatra faniry inona ny olana ary inona ahoana ny fomba ampandrosoana ny ty Antananarivo ohatra marina na de teo amin'ny embolana teo any ary no be ny tanàna lefitra de efa hitako ny fomba hoe ahoana ny olana inona avy zany no tokony atao fa alohan'ny resahako an'izay hoe inona zany mba vitan'ity commune urbaine Antananarivo ty hoe evalueko mihitsy ataoko tombana zay vitan'ny ty maire sy ny mpiara-miasa Antananarivo ty atao zay roa taona mahery zay fa zao moa zany tsika dia misy le fitoriana natao am'le folo menata efa nazava angamba efa nisy solo tena ny zareo teto telo menata nanazava tsara ary ny tena manokana ny solo mbaboaka time rehetra iza manokana de miompo saina am'ireo mpanolo-tsaina ny tanàna na Antananarivo isy folo menata zay notoriana araky ny tsirariny ny zavatra ataon'ny be ny tanàna na Antananarivo sy ny mpiara-miasa ny tiako tenenina fotsiny amin'io te zao mazava nge samy mamaky article tsika samy mahay texte samy mianatra tsika ary mahay mamaky teny daoly ngamsika mazava mihitsy ao anatin'ny texte anatin'le article hoe indray mandeha ihany no afaka manao session extraordinaire isam-bolana ny commune urbaine Antananarivo faniry zay ary ao anatin'ny tena lalàna zay fa ahoana moa no ataonao mihoatra ny indroly izy ianao ke zany tsy manara-dalàna ao anatin'le izy de rehefa misy tsy tonga hoe de enjehana le olona ao anatin'le ianao tsy manara-dalàna ary izy misy resaka politika izy ny be ny tanàna dia tsy mahazaka kritika zany fa ianao natao hoe leader no atao hoe mpitatana ao anatin'le izy za faniry ny azo tena dedaviko amin'ny olona rehefa hoe tompona andraikitra de za tsy mena nitoraka voninkazo koa za hoe anasy Andriamanitra iny ny so ataoko amin'ny mpiarabelona de tsy mila sitraka amin'ny olona ary fantatry ny voaka na ambo manarana zany io cours gratuit informatique anglais fanampeko ny ara social ny tatsa ny fanavako ny volako manokana am'ireny lalakely sy ny basy maro isan-kazany reny tsy lako sitraka an'ireny fa ny raiko amin'ny olona de ny kritika hoe ambafahako manatsara ny asa ataoko sy ny zavatra ho ataoko ho an'ny mpiarabelona amiko fa ianao ve tenenina amin'ny zavatra tsy mety de tesitra lehibe ny tanàna de mitory ao anatin'izay ary za tena midera manokana amin'ny madame Clémence mpanolo-tsaina ny tanàna fantatro tsara izy ary tena olona tia tanindrazana izy miaro ny olona izy ary za dia mankahery azy ao anatin'izay fitorina firy zay faniry fa mbola mitraka le madama ary mbola mijoro izy ary tsy kivy ao anatin'le izy mahafinaritra ny olona tahaka zany ary ao an-damosinao nisy olo mavamboaka ary mino ary mahafantatra satria miaraka amin'ny vahoaka ray aman-dova ao an-damosiny daholo ny vahoaka ary vao maika misy an'ty anankifolo ty tsaro fa misy time valiny nge hoe olom-boafity nge reo misy combat anankiray ao mpanolo-tsaina toavina zay fantatro tsara mihitsy ao anatin'izay fa reo olona reo de olona tia tanindrazany reo faniry ary reo reo no samy joro samy teny reo zany tena olona samy teny indrindra sa maneho ny heviny de reo zany ny dedavana dossier sy ny zavatra tsy mety hitorianan'ireo olona reo jereo fa am'izao fotoana zao faniry de efa vahoaka be ny ao ao an-damosiny mpanolo-tsaina folo menata ary mbola anaovantsika antso mihitsy ary anaovana antso mihitsy mahatonga afa daholy ary tsika tsy anaiky le menana amin'ny zavatra tahaka an'io ao anatin'le izy fa rehefa mijoro ny heviny ve ny olona
de hotorinao ao anaty de tsy menatra venao zao nao lasa torian'ny olona ndray ry andreo mato be ny tanàna ao anatin'le izy ny tokony raha ny tena izy ary faniry raha tena demokraty ny be ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy tamin'ny promesse be tabe tsy vitany amin'ny zavatra tsy fanarahan-dalàna zay ho teneniko avy eo tokony ametra-piarana nge zay indrindra ary misy mihitsy ny fipetra zay afahana malalanao andre madobo be ny tanàna ao anatin'le izy ary tsarovy fa tsy anao rery ny olom-boafidy fa reo mpanolo-tsaina ny tanàn'ireo de olom-boafidy mitovy aminao ary tsisy lalàna olany ngeo e ataonao raha tsisy mpanolo-tsaina raha tsisy ny mpanolo-tsaina ny tanàna so de tsy hainao ary zany zay nge faniry matonga hoe rehefa vazaha le izy tsy mahalala ny toe-tsaina gasy ny ao de tsy fata mpiara-miasa aminao koa dia tenao zay tena tsisy ao anatin'izay rehetra ka zay dia miaro ary manampy andreo folo menata reo courage nareo androany vo vita moa ty a dia mbola hoany ny tenanay a anohana izy reo namana efa any daholy a be da be ny olona any fa tsy rariny eo a ary ty zavatra ty de tsy anaiky lemena antsika hitantsika eo matokony fahendren'ny tribonaly tsika ao anatin'le izy fa misy manantena fa olo-kendry ny tribonaly ka malala ny vary sy ny tsipoarifary androany eo am'izay faniry le ozy ianao hoe inona mba vitan'ty inona ny tombana roa taona mahery hatram'izay raha fiteniko zany faniry voalohany indrindra dia ny voalohany mampikaikika ny olona de le nakarina lafo be a le resaka volalaina amin'ny vahoaka amy resaka fourrière ohatrina zao ny fourrière faniry mitombo avy dimy iny folo iny ny olona efa ny vidim-piainana efa miakatra de ny any amin'ny olona indray no jifainao anatin'le izy a io jerevy io ao anatin'izay tokony jerevana io andre matobo be ny tanàna sy ny mpiara-miasana manarak'izay dia narodana ny tsena ianao ary tokony amorona tsena vaovao faniry fa ny anodana ny gely tseny ohatra hoe ny tsena ny soran zao de narodana nefa efa nisy convention mahazava be tamin'iny ary efa nitsopahan'ny mpanolo-tsaina io de mbola nisisika ihany a anao an'zany ny be ny tanàna zany zao de efa tsy manara-dalàna ianao afaka mihitsy a hitifirana ny be ny tanàna zany de jerevy zao ny fahatezeran'ny mpivarotra rehetra tena sorano nefa ny fidy azy ireo e de jereva mitody damosina anao daholo le olona ary samy tenanao andre matofoloa io be ny tanàna io voamaika ampitody damosina anao no ampitody damosina ny vahoaka aminao andre matofoloa fa jereva akaiky ny zavatra ataony fa tena tsy mandeha am'zay loany tanareo tena tsy misy zava-bita faniry manarak'izay dia ny fandrodanana tsy manara-dalàna ataon'ny commune urbaine Antananarivo ohatra akaiky zao reny teny anala mahitsy reny teny akazomanga teny aminay reny be da be ny fandrodanana tsy ara-dalàna na ny trano io na ny mpivarotra io na inona io de narodana am'zao fotsiny tsy mahazo enda amin'ny ity kory ny olona ao anatin'le izy tsy manara-dalàna reny zany a tokony mba jerevana akaiky a ao anatin'izay manarak'izay de le famidinany namidi ny CEA ny tsena misy tsena anankiroa namimidiny ny CEA mpanaovana ny tsenany be oritrika hony nefa tsy nampahafantarana akory ny mpanolo-tsaina ny tanàna zany faniry zany zao de fahotana mafaty mihitsy tsy fantatry ny mpanolo-tsaina akory hoe ohatrinona ny vidin'zany tsy misy mangarahara ao anatin'izay zany zany a tokony azavaina tsy nandalo mpanolo-tsaina tanàna zany zany de tokony ho jerena ary fahotana mafaty nataony be ny tanàna ao anatin'izay manarak'izay ko ny tombana zay nataon'ny commune urbaine fa Antananarivo dia nampiakarina ny lamadinaraina amin'ny vahoaka ao anatin'ny CMH ka hatramin'ny alika vovoavy ry faniry code municipal d'hygiène iny zay le CMH de nakana talon kiraro manenonena de sazina hony na ny kiraro maneno na ny alika amin'ny vovoa ataonao ahoana moa no hiteniny alika hoe ary aza mivovoa anao re alika vavany alika ave de azo hidiranao ny ao anatin'le izy zany ka oza hoe olona mpisaina ave sa olona tsy nianatra le olona mitondra anatin'ny commune urbaine Antananarivo nefa ny ilain'ny olona ny alika nge a de mba hivovoa mba antsoiran'ny mpangalatra e de oza hoe tena mampime ityko le olona mpitatana amin'ny commune urbaine Antananarivo manaraka faniry ty tena zava-doza ny resaka remblai manatolotra remblai nefa io nanisany mba nitenenina ny mpitondra teo aloha le fanotorana tany isaky ny vaza metitra de asina daholo eny amin'ny eny anosy vavaka iny zao
feno ataon'ny karana ataon'ny commune be natanivo de tsy miteny mangina fotsiny aiza ny ministera am'zany de vao mainka totovana le tambariny tatsa de vao mainka ny rano am'zay zany a ny fandehan-drano mandehany am' tsy tokony izy zany zany a fahotana aiza ny lalàna am'zany aiza ny ministera ny amenazy moa jereva akaiky reto commune be natananarivo reto fa efa tsy rariny a ny zavatra ataony eo koa ny fampiasana ny société municipale d'assainissement ny SMA lazay na fa orinasan'ny CEA le izy nefa volam-bahoaka de misy ny atao hoe redevance zany a sur les ordures ménagères sy ny redevance sur les eaux usées kanefa tsy misy fiarana tamin'ny mpanolotsaina zany a ny fanaovana an'ireny rehetra reny io le samy vataloha io le samy vataloha de ahoana zany io aiza ahoana ny fomba ampiasana an'zany tsy mazava tsy nazavaina an'zany ny mpanolotsaina nefa volam-bahoaka nge io e avy amin'ny etsy io zany a ao anatin'izay eo koa ny fanenjehana ny mpitatana ny commune be natanarivo teo aloha de nizy parka nefa zao faniry lazaina fofanana ny izy parka fa misy zao le hoe SMGD zany hoe société municipale de gestion digitale io ihany no nanolo azy nefa io a de ifampizarana ny CEA zany a sy orinasa io ny vola azo ny tombony am' resaka parking na am' resaka famoahana taratasy ao am' CEA de tsy mazava le izy vao mainka pira no nizy parka zany a no atao ao anatin'izao tsisy mangarahara vao mainka mitombo ny vola aloha ao anatin'le izy misy akamakama le izy misy népotisme ao anatin'izay zany nataon'io be ny tanàna na anisany tao anatin'ny roa taona zavatra tsy mandeha am'zay tokony izy eo koa ary tena isan'ny zava-dehibe ty faniry tsy fijerena ny mpiasan'ny commune urbaine Antananarivo ny traitement tam'zay tao faniry zaho a teo am' 5 volana sy tapany teo any iambolana ny teo a fa ny social ny mpiasa zany faniry rehefa paka rehefa krismasy farany taona mba omena izy ny endany mety atao zao nge fa faniry tsisy trony zany ny karamaneo ampitombony ny karamaneo efa alainareo be da be ny etralenareo hatramin'ny alika aho a de maninona raha mpitombona ny karamany mpiasa am' commune be Antananarivo ampireatinareo le mpiasa nefa ny karamany sady efa tara no tsy ahitsika reo ao anatin'le izy tsisy misy zany le maha olona miasa sosialy ao anatin'izay a ny sosialy omenareo mpiasan'ny commune reo tamin'ny andronay afady antanio reo mpiasan'ny commune reo e zay nge niala atao be da be no nitomany e de misy koa lenankala hoe alao miova vao niova vao mainka pira le izy za mino faniry fa raha zao zava misy zao de efa mahay miratra ny vahoaka be da be ny promesse meny bibentana natanana aiza atao tsy aiza zany eo koa ny fanazazina mpiatraky mpitatany CEA amin'ny fametrahana takedare io zany a kanefa ny vely rany de hoe amorona parkina vaovao maro be nefa tsy tateraka koa ny parkina zao aiza vao mainka tsy maraka ny parkina vao mainka tery nefa zany ny vely rano nataony be ny tanàna niaraka natamy fitondram-pajakana sao vao mainka be da be ny embouteillage ny parkina zao tsisy trony mihitsiny mijary ny olona mitondra fiara ao anatin'le izy zany hoe raha fieziko zany a de tsy voava mihitsy zany a ny olan'ny embouteillage am'zao fotoana zao ary tena losary a vao mainka mipetraka zao a ny embouteillage zao a raha makany akorondrany ianao be oririka ianao atamenao vao mainka nge faniry lozy ny lalana androany hafa raha pitsondray afanina ny mpitondra fiarakodia sy ny mpandeha tongotra ao anatin'le izy vao mainka mitohana le izy aiza misy an'zany faniry isan'andro de ovaina davoana hoe tia sens unique raha pitsondray a tsy sens unique nefa ny olo efa manana ny programme ny an-trano hoe atsy zany a tsy sens unique atsy a de efa ohatsainao tonga tampoka ianao amin'iny gaga ianao miova tampoka le zany tsy misy kory a information menamelo ny vahoaka zany a ao anatin'izay zay zany nataoko hoe hitary le tanàna e de ataovy bien organisé tsara le izy e eo koa ny bus classe ty zay nataony be n-tanàna Antananarivo faniry anisan'ny tena olana zay tombana zay natao nasina le bus classe dimanjato jereva no frais jereva nge fa zara fa misy olona raha roa telo no mandeha am'le izy frais dimanjato ary zao efa manerana ny olona de dimanjato sy arivo ampiny ty téléphérique ty ndray telo arivo 10 minutes avy ny olona andeha am' téléphérique faniry de ho telo arivo efatra arivo no alohany zany zany a olana be am'ty fitondram-panjakany ty le bus classe zay natao
de tena mampanahelo tena tsisy mpandeha mihitsy tsisy mpandeha manao subvention anatiny zany ny commune satria tsy mahaleo sara ny vidiny de miantoka lasantsy ny commune mampidina an'iny menatra amin'le zavatra efa nataoko indrindra eo koa ny resaka lalana ny lalana tsy vita zany a raha tsy resaka hafa tsy automadinika betabe sy ny ambomanary indry faniry iny ambomitsinjo be tafo miakatra ny lalana andramena ratsy lalana ambatolampy indrindrindrindra ambatolampy nambomanary eo amin'ny sordira tena komoa zay lavaka efa saika anao an'io na de tsy atsako ary fa de hoe allo fa any commune urbaine nanao an'io monsieur le député efa niandra zay heritaona stapany zay no saika anao an'io na de tsy atsako ary misy lavaka be eo faniry nefa lalan'ny olona rehetra makany ambobao makany vato makany ambodratrimo miakatra andramena ny olona de efa ratsy be anjara commune urbaine Antananarivo nanao an'io makeo batolampy zany moa sady ny sordira maimbo mevosa ny lalana tena mampanahelo ory vahoaka efa zany no anao an'io fa ny tsy avela manao an'io fa hoe asan'ny commune urbaine Antananarivo heritaona stapany zay ary za faniry miteny miako 5 mois sy man commune urbaine Antananarivo rehefa tsy anao an'io rehefa tsy anao nareo de ho ataoko ory vahoaka nambatolampy sy avara-tanàna amin'ny volako may am-poana no anaovako an'io satria fa mijaly le vahoaka mijaly le vahoaka sahala amin'ny tetezana andramena faniry eo ampitany 159 anjara ny commune urbaine Antananarivo nanao an'izay tetezana zay ary eto de isorako manokana ny député rastany zay miara-miasa ao anatin'le de ozy hoe rehefa tsy anao ny commune mijaly ny olona tetezana 10 mètre de tapaka le izy tsy misy adana ny olona tsony de misisika ny olona mandeha amin'le izy de rehefa amin'ny alina de misy mpangalatra de voendaka daholo ny olona ao anatin'le volako maimam-poana koa no anaovana an'io mamy tokony vahoaka ny andramena ray volana de ho vitatsika ataotsika tsara tare beton io eo ampitany tetsana 159 io raha tsy vita rehefa tsy nanao commune urbaine Antananarivo tsy nanao ny ministera mahakasika an'izany de mahazo matoky nareo vahoaka na andramena fa ho ataoko rehefa teny any jery efa vita ny defia ary isaorana ny namana rehetra anisan'izany ny député rastany zay nanampy anaovana an'izany zany anisany andraikitra tsy an'ny solombavombahoaka faniry fa tena ho raisina andraikitra le izy rehefa tsy andraindraitraikitra ny commune de miteneny nareo sy ny fitondram-panjakany raha mibabaka ny nareo tsy vitanay izy de mesaka zay mitady mpiara-miombonantoka anao azy na de tsy asanjara zany asanareo nefany nareo migerer an'le volam-bahoaka io volam-bahoaka io anaovana foto-dravitra azy nefany tsy ataonareo any am'le izy fa ny amin'ny zavatra hafa fa raha zay nge no mitantana an'io any tsara no mitantana an'io ary fantatray ny lahara-paimay amin'ny vahoaka sy ny masoan'ny vahoaka ao anatin'izay zay zany ifaniry anisany zavatra tsy mety zany ao anatin eo koa ny dididradona maro isan-karazana zay ataony be ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy ny fanaovana séquestration ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo zay tsy mety zay rehefa milaza marina avy ny mpanolotsaina de ataonao an'izao de hotorinao etseroa am'izao tsy demokrasia nge zany itsika tany demokratika ary zany anisany tsy mahafaly anay mpanao politika sy ny mpanao gazety sy ny manatsaina rehetra sy ny voaka hoe efa demokrasia zao aloha ny olona ny heviny ao anatin'le izy farany faniry zay anisany tombana zay natao zay tsy mampandeha amin'ny commune urbaine Antananarivo tsisy mandeha am'zay laoniny de aiza fampanantenana fanaovana WC publika hoe mahavita WC roanjato isan-taona aiza zany fampanantenana zany de hoe amin'ny heritaona tamin'ny heritaona mba 10 aloha farafaratsiny aiza zany zany faniry reo rehetra reo teboka zay no raisina anisany tena hoe tsy vitan'ny commune urbaine Antananarivo akoatsy ny lalakely io sy ny bassin zay tsy vitana zany ao anatin'izany ary akoatran'izay faniry anampiko azy zay efa nangatahako tonatreany gouvernement sy anaovako antso ho an'ny commune urbaine Antananarivo jerevo ny jiro asio pompe borne fontaine eny akeny eny ke tsy misy an'izany eny amin'ny afokotaninay eny ampandribe vavy tsy misy rano madio eny amorony eny anosy be zay voly efa manao antsoantso ory CEA asanareo ke zany ory gouvernement ministère ny angovo ministère ny rano efa mitena an'izay foana eo amin'ny nivon'ny antemera-pirenena nivon'ny gouvernement fa hovonona avy ny vahoaka ambomanariny eto te fokotandry Antananarivo renivohitra faniry mbola tsisy rano madio nefa 7 kilomètre miarana Antananarivo renivohitra fotsiny ambomanariny
misy fokotany firy reo zay ny tany saiko reo mbola tsisy rano madio tsisy borina fontaine na averiko ihany fa mbola sao de tsenareo tsara fokotanina kenyeny ampandribevavy ambaravarakazo amorona anosy be zay vola mahatrerevy reo fa mijaly ny vahoaka ary za de miady faniry omeo jiro daholy omeo rano daholy ny vahoaka any aminay na izy io na izy na vahoaka timy io na TGV io na SVM io na iza na izy za de miady ho an'ny olona rehetra faniry ary zay ny itiavan'ny olona na tiavan'ny vahoaka na mbo manarina ny hafaniry de ampiko daholy na TGV io na timy io na SVM io rehefa voafity de ho an'ny vahoaka ray manontolo ary miady ho an'ny vahoaka mbola tsy niteny mihitsy afaniry fantatry ny vahoaka zany ary zay ny mampiavaka anahy hoe rehefa tima nalany de tima ihany no karakaraiko fa ny vahoaka ny ampiko mitovy daholy ary zay ny itiavan'ny vahoaka satria nge tsy hain'ny sasany tsy hain'ny mpitondra ny vahoaka tima nge misy avan'ny olona TGV misy ray tapory eo misy mpivady ary zany fomba fanaovana politika eto Madagasikara ary zay hoe fomba fijery politika vaovao zay ny tokony asian'ny mpitondra ary matanora ny tena faniry zay naovako politika de anovany zay fomba fijery politika zay eto amin'ny firenetsika ary zay mahatonga ny team nge faniry jereo ny team nanomboka tamin'ny 2002 ny team nisy fa jereo eo foana ny team manana base foana ny team faniry ary jereo ny firaisankina sy ny fiarametan'ny team misy ny resaka mandeha mizara mizara aiza ny team de misy mizara makaiza taiza nisy team pahibe masaka ny fampitifitra zany hoe nareo no mifampitipotra saminareo ao anatin'le izy na titifitra basy io na tifitra vavy io na tifitra tontolo io de rehefa misy mifamely tontolo mihitsy tsisy team nanao an'zany ary mbola verika any mifiraisakina nay olo mbo fidy team de mirahiny zay resake daholo zany faniry resantsika mpiarametana eto amin'ny Miara Manonja saikisaiky ny firaisakina satria noho ny fijoroan'ny président na vanomanana sy ny vina zay atao an'ny firenena de hoe ny team de team hatrany ary tiavan'ny olona ny team de mijery ny tombontsom-bahoaka mirahina mifankaty miain'ny vahoaka ary mijoro amin'ny zavatra tsy mety atao eny ary rehefa andraisiko reto fanazavanao momba ny tanànan'Antananarivo reto zany any amin'ny 540 any tsy latsaka ny voaraiko ato député Todison Andriamampandry tena nandray mihitsy ianao tena nandray mihitsy ako point par point fa akoatran'izay mbola tsy niresahanao zany resaka lalakely bassin tsy vita nijery ny borina fontaine zany zava-misy eto Antananarivo zany rehetrarehetra any aza dinoina koa fa ny EPP de mbola anjara ny commune ihany koa ny mijery ny fanatsarana an'izy ireny zany dikan'izay voaray an-tanànan'Antananarivo ny afatra zany manoloana an'izay hoe be da be ny zavatra tsy vitanareo sy ny nampanantenanareo ary ny simbanareo fa mamaky azy moa zany de anentsika olona dia mandeha le fitsarana am'izao fotoana zao député Todison raha ny zava-misy zay andrasantsika zany am'izao fotoana izao zany dia ny fiatrehana zay hoe hetsika lehibe androany zay zany ny atao eny amin'ny tribunal administratif raha mbola misy mare zany tsika am'izao fotoana zao ny amin'ny hoe hifanotronana satria fifanotronana ny zava-dehibe de mino fa hoavy isika vahoaka amaraparana azy député Todison tena amarana fa alohan'ny engany député Todison efa nresaka kely any teny fanombohan'ny fandarana ty resaka démocratie ty raha mba afaka miresaka ianao 10 minitra fotsiny député Todison resaka démocratie tena mba resao kely zay satria système politique moderne nresahantsika tamin'ny anao tonga teto de sao de malahelo ndray mpanaraka atsika tena tsy niresaka ndray ngapampianatra Andriamatoa député sy ny sisa nefa izy efa natsidiko aleo aloha satria zany manko ny zava-dehibe am'izao fotoana zao hoe ty resaka fahalalany hoe mpanao gazety tena miatery izy am'izao fotoana zao io vao nisy ndray mpikirakira Facebook no samborona fa naneo hevitra mahakasika indrindra ny asa mitany ro filaminana de zany zava-misy eto amintsika akoatran'le tery ny lalantsika mpanohatra fa démocratie saritsara mody atao am'izao fotoana zao inona ny azo ambara kely eo anatina nisitra vity député adimitra moa no angatanao raha tena izy de hoe am'y folo sasany ny anjarako am'y folo sasany pile izao fa mbola menao 10 minitra moa zany anasavan'izay démocratie zay de mino fa tsy tesy izy efa maika iteniny heviny izy ny démocratie efa nasiko resaka an'io tamin'ny heriny le système politique sy zay rafitra ara-toekarena zany sy ny démocratie moderne zay fa raha fitiniko zany le démocratie de ny famaritana azy de hoe rafim-pisainana iombonana le
demokrasia io zany a dia système politique lasa système politique mihitsy zany a le demokrasia zany a am'izao fotoana zao ary rehefa miresaka demokrasia zany isika de efa hoe io a avy amin'ny fanotolotoloana mondialisation sy globalisation zay tsy mainky ary tokony arahan'ny firenena rehetra zany a ny demokrasia am'izao fotoana zao rehefa tsy manao an'izany demokrasia zany ianao am'izao de tsy mahazo fanampiana fa ny firene tsisy fiarah-miasa ataonao anatin'izay zay zany a natonga azy sady rafim-pisainana rafim-piarahamonina anankiray izy a no lasa rafitra politika anankiray a zay tokony hipetraka amina firenena anankiray efa fanazavaiko teto tamin'heriny hoe ny fametana an'izay demokrasia zay nataon'ny Abraham Lincoln efa tadiditsika kamby iny ary ataoko ianao namerina kely azy faniry raha matadidy lesiny ianao hoe le gouvernement du peuple avy amin'ny par le vahoaka peuple et pour le peuple zay indrindra zany a ny fametana ao anatin'le izy ary ny demokrasia io rehefa iresakitsika zany de misy ny principe sy fototra iorenan'ny demokrasia ny fototra iorenana zany de hoe liberté des individus ny fahafahan'ny rehetra zany zany hoe fahafahan'ny rehetra tsirairay miteny maneho hevitra ary zany ny tena zava-dehibe fa rehefa manao hevitra ave ny olona ohatry zao amin'ny sy ny problème ny CEA zao hoe demokrasia igny zao rehefa manao hevitra ave ny olona ka miteny ny kritika ny be ny tanàna de ho toriana le olona za mino fa mahay reo mpitsara reo efanira mahay reo mpitsara malagasy reo ao anatin'izay ny demokrasia zany a ny fototrana voalohany de liberté des individus fahafahan'ny tsiraray ao anatin'izay manana droit an'izay a ny tsiraray avy ny faharoa ny fototrana ny demokrasia de misy natao hoe règle de la majorité ny dikan'izany de hoe ny maro anisa ao anatin'izay raha misy ny fifidianana zay atao zay le demokrasia politika resantsika tamin'ny heriny a zay ny vahoaka no mifidy ny vahoaka no andray manjaka ao anatina demokrasia ny peuple est souverain zay le hoe ny vahoaka no andray manjaka no mametraka ny olona zay tiany atao eo a de ny vahoaka avy eo ny manara-maso ny fandeha ny fizotra ny fiainam-pirenena ao anatin'izay de zay a de ny maronisa zay apetrany eo no mitantana azy fa izany akory tsy manakana misy le hoe minorité ny vitsy anisa tsy maintsy anona teny le vitsy anisa ny fahatelo de misy tsy maintsy mipetraka ao anatina demokrasia fototsy ny demokrasia ny atao hoe constitution na fisiny ny lalam-panorenana iny zany no faratapony tsy maintsy atsaina zany ao anatin'izay hatramin'ny filoham-pirenena io hatramin'ny vahoaka de tsy maintsy manaraka an'izay lalam-panorenana zay ary zay mahatonga any menimenina nge ohatra ray ty gouverneur ty tsy anaty lalam-panorenana nge io e chef de région io izy ary tokony atao fifidianana io fa tsy tenitrinena fahatany tahaka izao na ny fahefanamenan'io gouverneur io tsy mety io de vao manitsaka na lalam-panorenana ao a de zay mivita raha ny andafo misy an'izao faniry efa nienjery io fanjakan'io raha ty satria be loatra le fantsana lalam-panorenana ataony io ny faratapony ao anatin'ny tany républicaine ny fahaefatra ao anatin'izay zany a zay hoe fototra ny demokrasia zay a de hoe séparation des pouvoirs misy anankitelo zay misy atao hoe pouvoir exécutif ny mpanatanteraka pouvoir législatif ny mpanao lalàna ary ny pouvoir judiciaire zay mitsara ny iditizy zany a amresaka fifidianana manarak'izay a dia misy koa zany a le consultation régulière amresaka fifidianana io na élection io na référendum io tsy maintsy antena zany ny hevitry ny olona andalan'ny fifidianana na élection de tsy maintsy misy zany a amin'ny tany démocratique a amresaka démocratie ny démocratie directe zao efa resantsika tamin'ny herininy hoe vahoaka mivantana no manao ny lalàna ao anatin'izay any Suisse zao de mbola misy an'izany ao anatin'le izy tonga de izy no miresaka mivantana amin'ny samy vahoaka no miresaka de mivahoaka no manao ny lalàna manarak'izay koa dia teboka fahenina dia misy ny atao hoe pluralité des partis zany hoe misy parti politika be da be zany a apetraka ao taloha parti unique anankiray ihany fa zao zany a mahazo manao antoko politika daholo ny olona na fikambanana maro na ONG maro afaka manao ny heviny ary afaka mijoro zany a ao anatin'izay ary farany de misy natao hoe indépendance na ny justice fahaleovan-tena ny mpitsara zany faniry ary io zany tokony ho tandrovina
zay faleovatena ny mpitsara zay zany faniry ny atao hoe principe na sy fondement ny démocratie zany hoe fototra iorenan'ny démocratie amarana ko an'izay zany a rehefa miresaka démocratie tsika na démocratie politique hoe de misy ny atao hoe démocratie sociale sy ny démocratie économique ny dikany zany de ahoana raha fitiniko ny démocratie sociale de fanetanana anao ny olona ampandray andraikitra ny olona ao anatina fiarahamonina anankiray ampandraisina andraikitra ny olona ohatra hoe misy asa sosialy sy ao atao ao anatin'le izy ampandray andraikitra ny olona raha misy fahoriana mahazo ny hafa de mandray andraikitra daholo ny olona tsiray avy zany hoe manasoa ny fiarahamonina izy a olo-pirenena ho tezaina olo-pirenena tompona andraikitra ny olona ao anatina fiarahamonina anankiray tsika zao mbola tsisy an'zany démocratie sociale zany fa io tokony hoany am'zany de démocratie sociale zany tsika zany hoe ny participation sy ny mobilisation ny olona anao asa anankiray mivaingana ao anatin'izay izay ny isinyreny hoe association ONG maro isan-karazany reny mba hidiran'ny olona tsirairay avy zany a ao anatin'ireny a ary mba hitsanganan'ny olona mba anao asa anankiray a mivaingana ao anatina fiarahamonina anankiray zay tsika vonisaka hoe démocratie sociale ny démocratie économique indray de zao ny arena zay misy zany a de tsindraraina ho any amin'ny vahoaka rehetra fa tsy hoe ianao rery ny goka ny mamy ao anatin'le izy nefa ao aminao misy vahoaka sahirana de tokony tsinjaraina ohatr'izay zany le arena le ressource zany zay misy a de tsinjaraina arak'zay tokony izy a fa tsy hoe ianao no tompona orinasa actionnaire ao de hoaninao daholo ny vola fa zara fa misy menao an'le pikarama ao anatin'le orinasa de ohatr'zay koa ny arem-pirenena zay misy ny PIB sy ny PNB ny arem-pirenena zay misy zany vao mitombo ny arakarena fobenao de tokony isy fiatraikana zany a any amin'ny isam-baravarana isan'olona zany a izany rehetra zany izay zany natao hoe démocratie économique ka tsika raha misaka démocratie de zao misy connexion ny démocratie politique zany hoe misy ifandraisany ny démocratie politique sy ny démocratie sociale ary ny démocratie économique fa tsy afaka miresaka démocratie sociale sy démocratie économique sika raha tsy misy ny droits sociaux raha tsy misy ny olona zany raha tsy hoe manana trano ny olona misakafo tsara ny olona manana droit ny olona ho any amin'ny hôpitaly manana alalana ny olona manana zo ny olona ny zo fototra zany a no tokony menan'ny olona amin'ny olombelona azy zay anao vao tokony anao an'izay hita am'izay droit social zay ny tanjon'ny démocratie zany faniry de tokony makany am'le hoe démocratie politique foana nyresan'ny olona hatram'izay satria mandray anjara ny olona amin'ny lafiny politique mifidy izy amresaka élection fa matetika de mijanona eo fotsiny ny firenena andalam-pandrosoana salamy amin'ny Madagasikara fa raha tytsika voafesany ty démocratie ty a dia tokony mieritreritra ny mpitodra sy leader d'opinion rehetra anisan'izay démocratie sociale sy ny démocratie économique zay nga mba faniry a ny osakely ray minitra enina minitra zay fanazavako zay raha tokony tariko lava ary ty a fa ny fotoana manapetra faniry a fa dia mankasitraka atsika ary mirasoa atsika rehetra ny vahoaka malagasy rehetra na hita toerana na any ivelany a mirary fombiazana ary mitondra ambavaka manokana ary manetana mivoaka malagasy rehetra androany mba hitondra ambavaka manokana ho an'ireo mpanolotsaina anakifolo a zay ianjadiny ny tsirariny a ny fitoriana amin'ny tsirariny a am'izao fotaon'izao a fa mitsangana atsika ao an-damoson'ireo mpanolotsaina rehetra reo a mijoro satria olona mpanolotsaina tia tanindrazan'ireo a samy mijoro reo ny miteniny marina dia mino somana tena fa andresitsika androany misaotra tsindra tompoko lahy mankasitraka tompoko vahy eny ary de femifankasitrahana ny solombamboaka-ny Madagasikara voafidy teo tsy amin'ny boribory tamy fahenina atsika atoditso andre mampandry zay nitondra an'izay fanazavana zany tsy mety tsika raha tsy misisika kely mihitsy manontany azy satria lasa nandalo fotsiny le resaka nyresahako tery ampiantoana mikasika an'le démocratie satria fotoana iresahana an'izany démocratie zany mihitsy zao de iny zany aloha mbola raisitsika hoe apahan'ny lesona voalohany mbola nakatsika tsirony avant-goût iny am'le hoe le principe et fondement de la démocratie netiny député tsoditso teo de la liberté des individus règle na majorité ny constitution séparation de pouvoir consultation régulière pluralité des partis politiques ny indépendance de la justice zany rehetrarehetra zany tena rehefa mamaky an'io tsika tsy mijery an'io tsika de hoe misy tokoa ary vereo
na démocratie sociale io na démocratie économique io na démocratie politique de ozytsika tena mianjera amin'ny tany le démocratie tsy tonga aty Madagasikara ary tsy haina amin'ny malagasy ny démocratie zany fa sasarinady fotsiny arak'izay démocratie tiany mpitondra azy no atao hoe de zany no antony mahatonga antsika miresaka an'izany eto amin'ny fandarintsika mba ho tsapa sy ho voarainy vahoaka ny adidy amanandraikitra lehibe miandra antsika ao anatin'izao fanarenana ny firenena zao Rina Rabe Mananjara. Eny ary ilaina de ilaina mihitsy ny fahafantarana ny atao hoe fotokevitra sy ny aloha hevitra tahaka an'ireny satria izay foana mantsy matetika no mahatonga ny fitongilanana eo amin'ny fitantanana ny firenena. Misy olona mahay de misy olona tsy mahay, misy olona manararoatra ny tsy fahaizany sasany dia ao anatin'izay fanararoatan'izay nefa miteraka manahirana eo amin'ny fiarahamonina satria ny mahay zany dia lasa manao hoe manao exploitation an'izay fahaizan'izay, reto tsy mahay kosa dia eo mipetraka eo tsy mahalala ininona dia lasa miteraka fahasamihafana ao anatin'ny fiarahamonina izay. Ka ny fanazavana no entin'ny député Todso Andriamampandry teo dia atao hoe tena ilainy reny ary ilaina mba hiteraka atao hoe fandrosoana ho an'ny firenena iray manontolo mihitsy. Raha voabado ny vahoaka amin'ny firenena anankiray tompoko dia tsy misy fivoarana sy tsy misy fandrosoana andeha eo fa ny manana ihany, ny tsy manana tsy manana trano. Inona ny mahatonga an'izay? Anisan'ny mahatonga an'izay ny fahabadona ka misy karazan'olona, misy sasatsasany mahazo tompontsoa amin'ny fahabadon'ny mpiarahamonina miaraka aminy. Ka izay no ezahantsika hoe tena ho fafana mihitsy ny toe-javatra tahaka an'izany satria hita be zany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Eny ary mitoy ihany ny fandarantsika efa eto ny député Rastany mitondra ny fanehoan-kevitra ihany koa izy amin'ny anjarany zany eto amin'ny Miara Manonja. Faly miaraba anao député Rastany. Miaraba tompoko, miaraba anao ary misaotra anao na amin'ny fitenenana eto dia tsy misahatra misaotra miaraba, misaotra an'Andriamanitra aloha satria tao anatin'ny herinandro zay mbo meny fahasalamana meny nahavitana ny didy ary miaraba antsika koa mivahoaka malagasy manaraka an'ity ary mindona an'ity tsy tapaka fa dia arao tsara eto tena zavatra tsisy hoe famitana sy ny tany fa manapositra ny zava-misy ary miaraba ny any ivelany koa betabe ny namako nanjana na ny France na ny États-Unis indrindrindra namanao Londres sy ny rehetrarehetra la Réunion fa dia tiany terina sambo hoe en'olo izy antsika mifampanohy hevitra sy ny rehetrarehetra fa dia miaraba anao manao kopakopa-tanana ary tsika koa miaraba satria fiainana dia tantely amamboana ao ny salama ao misy fahoriana dia maka herany sy rehetrarehetra sy tsy naompy tamin'ny fiainana nisy fahoriana tamin'ny fiainana ary marary miaraba anareo mba ho salama hahafitan'ny didy ary mahereza tsika tena miakim-po amin'ny famarinana dia Andriamanitra fa manao marina tsy maintsy tafakatra angary fa tsy manao marina tavela ihany amin'ity tany ity fa zay ny zavatra kely fampiherezana mieko anareo mahereza tsika malagasy manontolo fa ingany ny andanina fotoana eto ny vazavazana sanatry fanenjenana tsy fitiavana ny hafa fa mba ka tsika hoe ty le misotra amin'ny famarinana ty mbo mandeha amin'ny tokony izy amin'izay ny zavatra fa tsy famitana sady manao fitabitra eto foana dia makarary fo fa dia mahereza tsika mianakavy eny ary hiditra amin'ny atsipri antsika député Rastany izy moa tsy hevina ihany fa solombavam-bahoaka ny Madagasikara lany tamin'ny alalany tiako Madagasikara tao amin'ny boriboritany faharoa izany. Raha zavatra iainana amin'izao fotoana izao député Rastany dia misavorovoro, misafotofoto, tena hoe manahirana ny filaza azy, grevy tsy fitakiana tsy ny orinasa tsy sahirana, ny malagasy tsy mihinan-kanina, ny mitenindrero mitombo eny an-dalana, ny atao hoe ny efa tena lasa marary saina noho ny fahasairanana mitombo dia mitombo ary io mbola anaovantsika fanadihadiana manokana mihitsy momba an'izay hoe fitombon'ny olona marary saina izay zany fa ao anatin'izay rehetrarehetra zay isokatra ny sistan'ny Madagasikara. Io moa zany efa nasinao resaka matetika io raha vao miresaka an'izay dia io moa zany ny resaka hoe an-dranomasina fa ny anabakabaka indrindrindrindra
tonga de omeko anao sehatra amin'ny hoe faneho-kevitra ao a manolonan'io a toejavatra io raisiko kely le tenao misaotranao na amin'ny fitenenana pasikariko kely raisiko alohan'ny anaovana an'izay le nitenenina hoe misy miteny reny misy lasa-dala zay nge de teny isan'andro tena mampitabataba mahontsy tena be da be nge zao ny olona tena fa tsy mampianatra ny zanany tsy mihinan-kanina misy tena olona telo efatra kely ihany ka raha teraka ny zanany marina mangazo ara tsy hoaniny zara tena lazako ianao a tena maolona olombelona anankiroa tena hoe isaka anaovana anao sy ny zanany gazety tsy voataizany tsony nefa tena ndraindraikitra hoe tsy vitako tsony tsy hoe tatena ina ary no hoaniny na le ankizy maty na ny reny maty de misy manary zanaka tsy raika am'izay tonga de tsindrika aminao fa ny akabiazany ataoko fa 80% ny olona ohatr'izay de mampalahelo anefa tena mahotsa de ny fiampitana fanjakana mbola mitedaka milaza izy fa tena mbola mahavita azy teny vaoka teny rehetrarehetra de izy koa nanaraka ny kabary sy mijery amin'ny télévision sy ny tariny olona be da be famitahana be da be eto amintsika satria zao raha mikabary zao tonga filoam-pirenena amin'ny toerana ray tsy maintsy ao ny Ragova ao chef district ao ny maire ao anatiny de manarama olona be da be izy atabe le olona de hoe tena manaraka aneny ny olona nefa diso fanantenany olona karamana amin'ny tobila sy ny tariny daholo ny akabeazany fa de diso tena hoe diso ka diso mandiso mamitaka amin'ny filoam-pirenena antsika le izy hoe ha mbola mety ny ataoko zany ka fa tena be mpanotrina tiako zany ka tsy voafitaka izy amiko tena foa ary tena mahitsy amin'ny tena izay voafitaka anao ngaflo tato ato mantsao filoam-pirenena nandeha nitetitety faritra de ohatrohatr'izay foana le sary hita mbola sary hita satria mbola misy ary zay tena hoe matanjaka ny gouverneur na matanjaka ny ngamero raha anazy a mbola kandra lahy rindrakira tsy anao nge nijereny zalahy fa le rindrakira sy ny tany toza mbo mieritrireta ngaflo fa tena fitandra lahy ianao ny olona fa tsy mihinan-kanina mikoaka ny tany sy rehetrarehetra ianao mbola samy rehetra zay nge le miverina le teniko taloha hoe tsy sara tsodrany ny olona malahelo be da be ny zavatra tsy mety ataonareo sy ny zavatra tokony zavatra tsy mandeha mipaka ny izy le lara-pahamena tediavinareo a tsy mipaka ny tokony izy nefa de anareo manao an'izy de marary le olona tehitrotra le olona tehitrotra ny olona nefa voametsika anao atsy zalahy be basy be lakireo mizeny tsy tena hoe tena tsy manam-pidy resaka tamina miaramila hoe fa hoana le izy de tena lasa nge mbo manana ba tsy vatsy mbo mangoraka venareo amty olona tena fa tsy mihinan-kanina tsy mianatra sy ny tariny ty de ahoana ozy baiko izy izy ny anay ka zalahy tsy ny eto amintsika isan'anina ngisaka ny roa taona gradina général de ananatrika andre mandeha 500 nisy anakaviana anaty 10 ange isaka ny roa taona ny miakatra ny général avy ny rehetrarehetra nefa général tena tsatako tsy mandray ny andraiky sy ny tany de zay mampalelo amin'ty tany ty hoe voametsika ianao a mety amin'ny fitaovana koa izy tsy afaka tena ndrasy aloha de jerevo ohatra fotsiny zao misy mpandrara namana hoe za mivarotra fanana sy ny tariny grevy tamin'ny anandro le tena hoe lasa tao amin'ny fitsarana zoany vola amina miliara vera angatino angatahany de mbola ho avy ndre le hémorragie sy ny tary manaraka hoe izy alohan'ny be nanao ororona le olona mitaky ny zoany de eto zany a efa tsisy fikatsony satria zao tena hoe tsy de tebe resaka tsony ohatra ny valala voatango malagasy etsika anao a nazoanao ara fa etsy zalahy hoe hoaizy anao nasamborona eo zao le izy anao to amin'ny lazanao to amin'ny Facebook sy ny tany fa sarena ndreny torina ndreny sazina de efa tena tsy aza manoatra fa de Andriamanitra tsy andrany vita hoe fa mahery tsy mody amin'ny fitenenana tsy ela velona tompoko fa andratsika foana ny rarina atsitsahatra atsika mitabataba eto amin'ny miara manonja mitaky le zavatra io aiza nay tena mbo am'izay am'izay fa apetraka aminareo vaoka aza tena mitehaka fotsiny mba jerevo am'izay le hoavinao mba afavonon'olona nareo de mbola aloha tena mbo asiana firaisakina zay mitarika hoy a tsy amin'ny politika amin'ny zavatra tsy marina fa zay mitarika nitanareo fa mbo marina ny lazany tsy nitarina apio izy tsy zay fotokevitra no jerena fa tsy hoe tena hoe tiako ranona na hoe ty amin'ny Miara Manonja na hoe ty amin'ny mpanohatra na hoe ty amin'ny zareo mpitondra fa jerevo zay marina ary zay ny anotorohevitra koa araoly izy fa raha mbola zao ny mitoy a zao nge ny dadadadana namana riny raha mbola zao ny mitoy marina afaka iritaona mioko raha mbola tsisy vivana mampitabataba ho fato azy eto aby tsika mianakavy
tena ka ivena le fanontanianao atao amin'ny herimady sokatra io ny sistany misokatra ny sistany raha amitsy aloha teotsika raha ianao no anontaniko teotsika hoe nidio ny sistany satria mbola tsisy vaccine tsisy fanefitra sy ny rehetrarehetra de nitradradradra tsika ty amin'ny mpanohatra hoe dio ny sistany am'izao fotoana zao raha rana ny any velany efa 80-90% ngeny azy vita vaccine daholy ary zay vita vaccine tokoa ny tena hita fa tsy de mamindra tsy de important kina moa mahaolana ny sokafana azy satria ianao raha any an-tafy misy olona ny tena mako misy olona tena mpanatanteraka lehibe hoe aka ny any ivelana raha tsy manomantainga ny any ivelany raha voany amin'ny restaurant ry ianao aizany carte de vaccination tsy mahazo miditra raha andeha ho any grande surface ianao tena antanina aizany grande carte donc manara-dalàna tompoko ny olona fa vita de raha izany valoha izy hita fa tsika etonray natahorana tsika saraha ina mbola 3 na 4% vita sa fiasa raha mbola tsy tonga an'izay mbola dio tsika ndray no atahorana 0,7 tsika ndray no atahorana zareo ka ina ny olana hoe aleo isokatra mpandraranky iso tena fa mivarotra mifanana tsy mampiana an'izany tena mahotsa mahotsa ny mpanao ny ana momba ny mpandrara momba ny tourisme tena mahotsa fa 2 taona 3 taona tsy misokatra mivava mivady aman-tsana tsy mbo mandeha ny tomobile sy mba fotsiny manana namana raha malala 3-4 nanana tena fitonana tena luxe be fa presque nambidy aby inona ary izy noana de mba avaloha izy isokatra aloha mba jerevonareo ny atsy manao ohatra foana tsy maka lavitra samy ty amin'ny antianana izy mba jerevo ny atsy Maurice fidiram-bola Maurice be dapingy tsy afaka tsy fary confection tourisme io ny azany tena ambony be 10% de fa ny azy tena agny miseury azy manao tsara l'izy de tena misokatra l'izy de mandeha fa nitsikety de tena olombitsy business tena marina tena navandralaritra izy miditra tsy ny tany mahakamy be l'izy de zay mampivotifo hoe mampireonka nefa tsy hita zay atao de efa zay manetana de mbola isokatra ndray ary izy raha isokatra de tia indrisy mampalahelo inona le indrisy tsy manana afaka tsy ahitera raitsika afaka manao longo courrier ve zany resaka tamin'ny Maurice atao sokatra anazy taiza tena fa makany Londres makany France makany Bangkok makany Hong Kong makany Australie makatsa Sud-Afrique ny tany sandrahaka ny tompo boinina firona nana tsy lasaka ngamba ny 5 nefa tankely io ny ariary be ngeza be Madagascar nona vonga tsy manana tsika afaka tsy atehera ray de sokafanao ary izy lasa za avy Tuliara tamin'ny votan une semaine zay tsy nanao teto de otsa manana vao mijery amin'ny aéroport Tuliara io Tuliara miditra amin'ny aéroport tsika era France anakarobe tsy drakatsika le boina le tena nidradradrano tsisy afaka 100 taona tsika tsy nahavita otreo le taminay na le sy fahay zany na rehefa manao zavatra mividy zavatra mbo aiza iry pobele rehefa maty iry mbola antoavatsika ofany atram'izao de ina nasokafanao ny olona manjaka ohatra nina re no arinazy eo amin'ny tokantranonao hoe ina re flasasy lasa mamelona ny compagnie compagnian'olona tsika de sokafana taona tena mampalahelo de teo nisy resaka tamin'ny herin'ny androany tonga teto ny vie spécial zay olona fa mena ndraiky tany France na ampivory any pilote ny compagnie personnel any airmady rehetrarehetra inona ny tena nanaitranao tamin'iny resaka nataony sotra tena na resaka de tena reto tena fitondrana tena manao fitabuty sady manao raha tena jerena zany fitondrana ty de fitondrana manao calme fotsiny tsy mitady hoe raha marary mafy zany ianao tsy de tena hoe tia mifanafody tenanao andeha analyse inona mibaziny amin'ny figorana azy fa tena calme tia paracétamol fotsiny na mi-paracétamol totra mato rina kotomanga tomonana zay andraikitra amin'ny salovana naona raha ministra ny transport natao amin'ny tena eo fa dizy ndray ny salovana avy any France nanao calme satria seka tena mipoka tamin'ny herinandro fa hipoka be ny ana de enina de hoe amboarina ny karamatsika amboarina tsara hoe ividy avion hoe ina ny avy ataonao ny vola artitro sana ary amin'ny zavatra tsy manjary ary amin'ny téléphérique tsy manjary raha io 150 millions ke atana fa mahazona boina anakaroa io ny tena sur raha hainao mi-exploité azy de ambany reo ataovy tsara ny tsy asana commission fa tsy ohatran'ny roplanina kely tena ina mosy ty roplanina tena tsisy dikany tena akana pobila akana commission fotsiny tsika malagasy ange voronindreo e sa tena kory de tena tsy menatra le filopirenena mbola tsy vita taminatiny 10 taona
de vitatsika ty mividy roplanina anaka aloha nefa roplanina fataperaka broka tena roplanina fa mipetraka ny tanandro reny négocienao de akanao le zay iananao fotsiny lizy ka zavatra tena ohatran'izay zavatra mampalahelo hoe zavitana re le olona atao zay mbo mahapetalisa tena mahandreraka de zao ary zavatra raiky alafin'ny teknika koa osokafinao le izy nefa le vola lantaniny zay nataoko tena tsy tiany rehetrarehetra izy mle EPP ratokanana asinao adinako ratokanana maninona io aéroport ravinala aéroport io tsy sokafa nantanitsika vola 4 million raha mana tamin'ny vola hatramin'izao tsy anana problème de ty isokatra zao ny Ermad isokatra ny frontière ny sistany misy roplanina be da be Airlines be da be Air France Air Mauritius ina Airlines Ethiopiana Ethiopian Airlines betsaka de mifanotina kely ao azonao misy ina mozy teo misy fanjevona ao azonao satria le test PCR test sinianina tonga aloha ny atao azonao zay tonga de atao aloha test PCR le nouveau tonga de le andi départ miandry eo azonao jereo le fanina de le départ miandry eo le tany tenitsely betika resaka organisation koa zany misy organisation ka zavatra tena inona ny antony hoe etsy le izy ataonao le misy zany izy anao misy le croisement de flux zany le mivoaka sy mity vandary fotoana be lolona avion misy efajato telonjato raha ohatra reny Air France ngeza be reny mbola atao test PCR vita raina azy andray vo atao donc misy pénalisation retard foana Madagasikara tompoko noho kozan'izay nefa de mahadala azy mahadala maninona tsy sokafina io ataovy le manao test satria mbola tsy vita mbola tsy voatolotra hatramin'izao mbola tsy natao le flight test azonao le fa fitestena azy satria fa natao daholo rehetrarehetra fio tena atao izy norme internationale sokafina izy de ataovy de tena afaka io efa misy prévu tiany tonga tiany lasa mahazaka olona en même temps tsisy retard mbola tsy miasa izy aloha hatramin'ny asa tena antany vola tsika fa de zavatra kely etemene manapenitry zavatra atao rina atao de tokana tsy ny tany le zavatra geza be tokony ataonao hodinao fanina ka aganty fitondrantera angaly izy hoe natao ngara jaonary mampianina ve de tena hoe andrafila ny fideritreritra sa anisa sa nefa atsika malagasy na tena tokony misy continue d'état na tamin'ny président Ravalomanana na tamin'ny Ratsirako rehefa anao ny ao ray aman-dreny ianao sy asoan'ny vahoakanao natao sy asoan'ny zanakao fa ary am'langilangy ary tena le fa nazavako teliteto ary am zavatra ina moa téléphérique zatra tsy amokatra za aloha tena ama technicien tena kely za tsy hoe pliko ny tenako sao de anona teo pline zala miloha ny tenako fa tena tsy fonctionne ary tsisy manao zavatra te amin'ny ville zavatra firy-taona be da be mbo jerevo le résistance jerevo le olona le cabine mandehandeha firy atapaka azonao tsy ohatra le tao Italie le accident namono lefatra ka io efa voasiny de ohatra fotsy afa voasiny de atsika raha malagasy nda angazenao daholo izy anotona vola ary am zavatra tokony ampansoana manina zay nataokana hoe atrany dego tonga eto Tananarivo fa mandeha tsara ny tetezana Sofia tena matonga any tsisy problème na avy nyorana cyclone fa hatreto Tiliara makatia Vangaindrano raha toa Vangaindrano tonga Fort-Dauphin ianao misy tena fleuve ngeza be folo de mitsakodina raha le vola natao hoe efa nataoko ny calcul ny katsy teo mahavita 17 km mahavita ny tetezana io tsy miandry baka azonao tena ohatran'izany mivadika aminay ohatran'izao hoe zavatra tena tsy mahalala ny zavatra tokony any amin'ny terrain manara-penitra any amin'ny zavatra EPP tena EPP zany tokony tsy tokana amin'ny président fa misy tsara mahamenatra zatra ngeza be ohatra tena hoe tetezana ngeza be bildina le fanaovana fanafody ngeza be ty Afrika zany mendrika tokanana président fa ty zavatra kely zavatra isoana mivoaka ndray zao ndray gaga atao fianakatsoa hoe tena atao mokety ndray izy azonao hoe mokety na mida de hoe ampandrina zay le tena hoe calme hoe calmena ndray fianarasoa nahazo le vola mako azonao tsika nahazo le vola ohatrina moa ohatrina le vola le 322 millions de anaovana takenatra 332 millions d'euros alofa ndray le tetezana atao Fort-Dauphin kabariny teo tamin'ny herinandro sy tonga nina moa le 110 km tonga Movombe de kitihana kely am'ireny misy any volo de mody hoe tena manao zay nefa jereo fa kitihana de tsisy fiavitany
Vitsy promesy même président zay akitiana ny tsy ataony aty tsisy vita nany ray mba tenena amiko hoe ty zavatra vita amin'ny président zavatra goavana kantoafany akoatran'ny école manara-penitra sy tena manara-penitra akoatran'io mbola zao zay vitan'ity fitondrany ty tsy ambambana zany fa tena mbo jereo fitsaroa zandry vaoka fa de tena fanam-pandrina tritra bitry fotsiny atao zay mamparary lasa mamparary amin'ny fony tena hoe tena mbo mihinan-kanina sy ny tany nefa manodidina any nona de lasa tena marary fo ianao lasa tena marary fo ianao zay namana reny ka ao anatin'izay rehetrarehetra zay le vahoaka zany a ampanantenaina izy lasa ny heri-taona lasa ny roa taona efa ho telo taona zany zao ty régime ty efa ho tapitra satria efa hifarana ny taona dia le olona mitadidy zao ny tenen'ny mpitondra fanjakana tam'izao ora tam'izao daty tariananina zao no ny tenenina tam'izao ora tam'izao daty tariananina mijery am'izay le vahoaka ohatrany tsy tateraka le zavatra ampanantenaina any zany ka zay foana no miverimberina eto amin'ny tya fireneny ity dia mifampitoy am'izay député Rastany hoe manoloana an'izay le hoe fampanantenana tsy tateraka zay neto tsy vita de ampanantenaina ity neto tsy vita de ampanantenaina ity manahoana kosa raha fahitanao efa napetrako tamin'ny alaindray misezamaly ty nefa fahamatorany vahoaka malagasy am'izao fotoan'izao manoloana andreo atarenjavatra izay iainany ankehitriny efa mba hoe tonga saina ihany ve le olona efa mba manao fanadiadiana ihany ve fa mamakafaka ihany ve le olona sady mbola hoe eo valalabe mandry manoloana ny zavamisy sy ny hoe fitondrana fanazavana ohatran'ny ataon'ny fandarana ohatran'ny tony le famatoran'le malagasy zany manahoana ny fahitanao ny fivoarany am'izao fotoana izao tsika efa raiky amin'ny 24 mbola atao hoe toetsaina tany amin'ny 7 ve mbola ty amin'ny taona raiky amin'ny 24 nanahoana ny fivoarana atao anatin'izay zay indreo aloha fatako azy amin'ny resaka satria ny tena ngesolombavam-bahoaky zay indrindra mantsy de mangila sofina sy ny tany tsy maka parti anao fa hoe mihaino raha mapaka parti hoe za mpanoatra e marina n'izay fa mihaino mody atro zao fa tena raha hitako andrevohatra eto amin'nrevohatra aloha nrevoa-partany rehetrarehetra za mpandeha zay toerana rehetrarehetra efa tena hoe voalala voatanky tsy hita sy atao fa de hoe raha fotsobe veryloana miandry antsika tona fa tonga sena ny olona fa kosany a makany ambanivohatra tre matajana ny tanjota fa io aloha ny hoe atao any azonao tsy fatany akory lizy azonao zao lahatra de zao ma problème azy ary zao azonao ianao miteny an'izay le olona ty amin'ny ville ataoko hoe 20% efa tonga sena presque fa tena tsy azo ambakana tsony fa ny akabeazany ataoko le 80% tatsa mbola io anao azo nanao amin'ny fitrabity sy ny tariny rehetrarehetra de mbola saritra lizy hoe de inona natao mba tonga avaly olona tonga sainan'le olona le 80% tena hoe io ny lahatra atao io aloha misy eo hoe azonao de io no exploité andro zareo hoe azonao de hoe mbola matanjaka foana sy ny tariny izy mampalahelo ka inona ny zavatra tiako atongavany sasatsasany aloha ataoko hoe 80% izy nataoko fa ataoko 20% fa petape ny andra tsy tonga saina fa ny 60% mbola valala-be mandry mbola azo lololovina zay mahatonga azy hoe tena any ny exploité ny drala sy ny tany any azo anaovany fitrabity sy ny tany raha mahazo 60% zinge mbola ampiny zavatra mikimaky sy ny rehetrarehetra mbola manatena ary zareo fa mbola tena am'fahitako azy afatako ana manokana ka manoloana an'izay ianareo solombavam-bahoaka ny fandarana ohatranytony mandeha ankeo anatiny hoe fanabeazana sy fampahafantarana ny zavamisy hoy ny teny président Marc Ravalomanana hoe raha mbola misy ny farany tsy hofonako fanantenana marina zany ya ka iverina eto amin'le resaka hermatsika inona indray ty Madagasikara Airlines ty nanaraka an'io ianao efa mivoaka any amin'ny gazety any hoe Madagasikara de mandeha hoe Madagasikara Airlines afaka maneho hevitra ve ianao momba an'io mba hoe fantatry ny mpiaino sy ny mpijery atsika io zao de tena inona mety eo ambadiky zany zao hoe azonao inona moa misy hoe vanovana zavatra be tabe hoe volony ratsy ny tareny ratsy ka volona olakolana azonao misy système andray io tsy fatako na izy afa mody nataona midy tena ny dodroany io fahalalako azy tsy fatako mety namidy tamin'ny zareo mpanambolan'ireo sy ny tariny de ny voana le hirmady mety condition mpampividy azy io hoe be loatra le fanohikevitra ny aetretrako fa tsy hoe zao ndray any ndray ty lazany ty le rangaha ty fa tena fanohikevitra hoe
ovidinay ary eo fa ataovany compression personnel azinao de tsy hita zay anaovana azy de mody hoe navadika le anara mifetretako de tena androka piasa be da be no ambadika ino tena androka piasa izy de mampalahelo le piasantsika zay ny fahalalako azy androka piasa izy de mivoaka tamin'ny gazety androany moa le lazana hoe Madagasikara Airlines zay ndray mitondrana azy azonao ohatra bary ihany mbo te somary atao anglophone kely zany le anarana